Ny avelo tantarantoy nosoratany Ravaka Antsaniony. Ireto avy ireo nanomena ny tantara. Sendra Asany sy Azarandry, Priska Rakotoarimanana ary Ravaka Antsaniony. Nandray feo Ratrandray be nanantotosa Azarandria Manalimanana. Marina vao tafala teto Antananarivo. Aizako efa miroso sasany verana zao. Soa ihany aloha fa lalam-pirenena nandanana fa tsy lalan-dratsy. Zany hoe mety eo amin'ny dimy sasany eo zany vao gahatonany. Saika tsy nanaiky ny janona koa ne antsa fa hoe anahaka aty. Hita mihitsy koa mbola zaza saina ka olona mitondra voaka rangako entina nanao voyage. Mipetraka fotsiny ao an-trano azy izy milaza fa malemilemy sy fananako maika fa mbola entina aty indray. Zany tsy maintsy mandeha fa natrika amin'ny mariazy ny zanaka dadafara aty. Ary dadafara koa tsy azoko e. Naninona zao raha tany tanahy ihany natao ilay mariazy. Sady ilay vinatolahy nitao mba bandy avy any tanahy ihany. Eny e, tsy maninona koa aloha zany e. Amin'izay koa mba sady miala voly kely manala azy faraparany. Efa kely sisa dia ho voafatotra tanteraka amin'izany fanambadiany izany ka. Afaka ray volana eo koa mantsy dia ho atao mariazy naisy antsy. Raha marina dia mariazy forcé satria be voky izy. Tsy nanaiky ny ray aman-dreniny fa hoe manetry ny voninahiny hono izany ka na zany gadra sy mandoa-onitra na manaiky hanambady any antsa. Ny antsa izay vavy tokandry zareo nefa ne dia nataoko fanalana azy fotsiny miala kely iny fa tsy tena hoe fitiavany. Zao nefa ty tsy maintsy hiezaka n'ity azy tsy fidiny a. Sady fodada koa afaka volana vitsivitsy. Eny e, mody ekena aloha fa tsy misy fikazo elana intsony ka. Tsy ho hita eo ihany ve ny toy eny. Ohatray ary maneno koa ny telefonako. Oay, io nenila fa sary-posaina ary manda. Kiala iantsa sady ty miantso ty. Aleo raisina afatsy. Rojo fa iny tsy mahavarianandreo ambarafarakely fony. Jereo any reto koa mamborony reto tsy efa mitady lalina hiditra ao an-trano fa mangatsika. Nefa indry ity toa lasa saina tsy mihevitra izay ampiditra azy akory. Oay, neny koa manaitra. Tsy zany rehefa variana mitazana ny fiara 4x4 ramidina makaty iny fotsiny aho e. Lasa ny saiko hoe mba iza koa ny olona avy any an-drenivohitra tonga aty amin'izao andro efa amin'ny 5 mahery izao. Eshi, ndry koa zany dia lasa saina amin'ny zavatra tsy izy dikany. Ndana izay zavatra tokony atao ndry atao. Mety fianakaviandry zareo tsy andrefana natrika an'ilay mariazy ngamba iny. Tokoa moa ka efa misabotsy ilay mariazy ny sady e. Anambady sady. Nefa dia zokin-keritaona fotsiny ne indriny iny. Ray kilasy mantsy izay nanomboka vao taona voalohany ka hatramin'ny kilasy famaranana. Ka efa 12 taona ne zany izy e. Efa tokony hazaka tokantrano. Nefa na izany aza maika loatra amin'izany fanambadiany izany rojo a. Tonga eo foana izany. Ary indrindray ary noleo avy eo. Dia varindresaka eto fotsiny tsika sindry. Andana izay zavatra tokony atao aloha atao fa andeha hanokona ny sakafontsika hariva. Vita iny mitondra kanana fa dia hanovy rano entina mody amin'izay aloha dia hamonjy vidiana avy eo. Nenan'izay efa misy azy hoe aiza ihany ary. Za koa nefa variany resaka tamin'ny sandy teo e. Nanontany azy tsara mikasika ny fandaharam-potoana amin'ny sabotsy. Tena netriketrika io raharaha io raha ny vinavina koa. Mpanan-karena avy any arivo mantsy ny hampiakatra azy ho vady. Sandy raha teo moa faravaviny ray aman-dreniny sady mba anisan'ny olona manana ny maha izy azy eto tanàna kory zareo. Sambatra isika. Tsy mba misy mahory fa tena hoe izay ilainy rehetra dia misy tanteraka daholo. Somary nalahaliana teo ny resaka taminy satria vao vita hono ny mariazin'ny zareo sabotsy dia lahady ihany izy dia hanainga hiakatra ho any arivo.
Namako tena akaiky ny foko loatra mantsy izany dia tsy ho hitako intsony izany raha tsy hoe manao fialan-tsasatra tiandraika na mamangandray aman-dreniny. Eny e, efa izay ny fiainana voasoratra ho azy. Mitondra mbavaka ny tokantrano no azoko atao. Ahoay, tena variana teto fotsiny amarina. Tsy reny efa nany masoandro azy ity efa ilentika e. Aleo afainganina ny ty fa maty ny neny aty raha izao no mitoy. Allô, bonjour ndry. Salama tsara nareo mianaka? Izao ve rangaha vao mba mahazo antsanao nefa efa ho 3 andro izay. Manina nefa raha toa dia tsorona fotsiny efa nahita ny soloko andamina konsaiko e. Izay indray antsa sy ny filambanina. Ka tsy misy réseau any aty ry antsy e. Zary izao somary nakatoerana ambonimbony mihitsy dia izay vao nahazo anao io ko. Hitanao fa na ny fifandraisantsika ary ohatrany somary tapatapaka. Fa salama velo ndry e. Si, ianao ve moa tsy ahita laolana foana e. Raha ny hoe salama aloha tsy misy fa reraka sy fanina ary mandoa foana. Izay mihitsy aza ny atsokanao hoe efa any ihany ianao dia mba asio fijereny dada fara-panampy a. Tsy vitako intsony aneny raha atao trano ato e. Ay, aleo fa hodiniana momba an'izany. Fa mbola diniana ahoana indray koa e. Tsy tonga dia asaina mitady fotsiny zareo dia izay. Ianao koa tsy azoko mihitsy ka. Eny rehefa hijery zahay a. Dia tapao amin'izay aloha fa hanomana an'ilay mariazy androany nge izay. Zay, bisous ndry. Nizay ny lary manda fa manomboka ary. Hita mihitsy hoe zanaka mpanankarena dia miaingitraingitra. Mbola tsy teraka akory dia efa milaza fa tsy mahavita ninninina ao an-trano ao. Mila mpanampy sady hony. Raha teraka eo izany tsy hanahirana. Mitady raharaha mihitsy lary manda ka nahita ka. Mba tena mahafinaritra mihitsy raha ngany lanonana aty ambanivohitra aty ohatr'izao ka. Mahay mirahina mihitsy ny olona aty. Ohatran'ireny hoe fianakaviana iray ireny daholo ry zareo. Mahay mifanampy sy mifandamina amin'ny zavatra atao. Fa izany eo ihany fa itsy tovovavy itsy no toa ohatry ny mahavariana. Tsara izay tovovavy ry izany. Sady ohatry ny sarika be izany izy raha ny fahitako azy a. Indrindra moa hoe sendra mifanojo ny masonay dia ohatry ny tsiky izany izy. Izy koa moa zarazara hoditra sy lava volo be. Ny fijeriny indray amin'izay ohatry ireny masom-boro mialala ireny. Miaraka amin'ity robe lava be hatreny ankitrokilony. Tena tsara e. Sady manendrika azy ery ilay loko ohatry ny sarisary voninkazo izany. Ohatry ny tsy ava-tia ambanivohitra izany ny fijeriko azy a. Aiza ho aiza amin'izao ny endrika antsa. Ny anazy moa no lamodiny be dia be fa raha ny bika manendrika aloha dia aotra e. Fa iza ry ity lehilahy tsy mitsahatra amin'ny mandinika aty e. Izany raha mba mipia mihitsy ny masony. Ary afanendreny vohatra raha izao fahitako ny fitafy anaovan'izao a. Ina raha ny tsy aritra eo aty amiko andinihany afoana ohatran'izao. Aleo hiala eto mihitsy fa ohatry ny mahakamo. Aleo andeha ho eny amin'ny sandy aloha fa aleo kosa izany mba fotoana ionanay. Izay aloha tsy fa tonga dia vitao manakoban'andreo lambreo a. Zanga mandeha aloha andro ny sakafo atoandrontsika. Eny ary neny a. Sady efa tena noana koa izany a. Izay indrindra mantso a. Lasa fa ataovy tsara koba andreo lambreo a. Aleo aloha mba makamaka rivotra aty an-tsaha ity ka. Ary misy rendre rano kely mahafinaritra ny ry ambanindry izany. Andeha hidiny eny fa ohatry mafana be izany andro izany. Tena valaka ilay lanonana maro koa e. Oay, misy manasa lamby ry izany.
Ohatry ny akamo indray ny andeha ny ray izany ko nefa maninona moa e angamo natao ho an'ny mpanasa lamba rery ny rano ka ndry fa tsy tia ve le tovovavy tsara tarehy kely nanatrika amin'ny mariaziny sandy izy mihitsy tia manasa lamba eto ity e tena tsy diso mihitsy ny fitadidiako tena mahafatifaty raha angaty isipy tia ay loza marina tena mivelatra eto anoloana raha manda amin'ny fakapanahy tia zaza efa ho atao mariazy afaka fotoana foy inona nefa ndrarahinana izany e aleo ampiresahana any rangafa izay lalany lalany ry tovovavy sao dia mba afaka manampy anao manao ana tompoko tena mba manaitra koa ianao ka azafady akia raha tsy diso dia ndry le tovovavy vitako tany amin'ny mariaziny sandy iny zay vao tadidiko marina tika le tovolahy nandinika be iny tena izy mihitsy io eny tompoko fa iza moa ianao raha tsy madiso ka afaka mipetraka eto ve aloha za sady mba anao namandry eto mandra-pavita andreo lambandry ireo eny ary tsy maninona mandreraka koa raha ngaty be voko tia aizako mandovo foana amin'izay indray tsy misy tiako hohanina mihitsy ny sakafo na mamy na masira fa marikoriko daholy tsy ereo any ety izy tsy efa lasa mahikely mihitsy aiza ny vatako tamin'izay mbola tsy be voka raha tsy tapitra ny tsirehetra daholy na adalana endry efa zao aloha raha ngano zava-misy tsy maintsy atrehana fa zany ho ihany fa aleo aloha iantso amandy antaniana hoe roviana ihany izy ny miakatra fa zaho efa tena reraka sady tsy efa vita tamin'ny sabotsy koa ve ary moa le mariage ny vonjeny tany tsy hitako izay mbola iletehany any ihany le ty tsy tratrantso indray manda tsy misy réseau indray ary ve dia tsy mba malala miantso koa moa hoe roviana ny mba hiakatrako tsy hijanona rery atsony kosa aloha aleo atsony mamondy asena mandefa fiara izy akana aty tsy vitako tsony ty any amin'ny papa sy maman no milafika ary ny andra le lamba maina angandro io vonody eny rineny ary iza zany nitovila tsara resaka tamindriko teo iny ka tazako avy ety tsara mantsy fa tsy niala teo mihitsy izy raha tsy efa nodindry ohatry mbola tazako nanatitra andry tetsy mba nitetsy koa ary izy namako indrineny vetivety dia mahazo namany mademoiselle Rojo ka tsy iny ve le tovila amindry dadatra sandy endrineny mbola somary ala sasatra ty hony izy vao andeha hodiko sady mahafinaritra azy ny aty amintsika dia inona zany nanatony any andry teo ka sendrambanakeo amin'ny fanasana lamba teo re izy dia tafaresaka teo zay avy eo moa lasa ny fakahazo vetivety teo ve tandre moanaka fa tovilan'ny arivony reny tsy mitovy amin'izay avoaka ny vavankorony any am-pony ny aneniko zany dia lasa lavitra ohatra ny inona ny saina angamo izy ny teny ninona tamiko sady vehivavy lehibe malala ny tokony ataoko koa eny fa na izany aza ho aleo mailo ihany izay fa ndana tonga dia misakafo sady efa amin'ny efatra koa ny izao efa tamin'ny firy noho ny laza hoe nona iny kanefa izao vao malala mody
fa ataotsy mety mahita toro mihitsy ary za zany fa ohatry ny lazany amin'ny akala rojiny foana ny saiko izy koa aloha sipa-kely sarika tena ohatry ireny hoe fa mifankalala matona an'le mihitsy zay fa mihitsy raha ngany sipa vaty ambanivohitra tya tena tsy mety miala atao tsaiko mihitsy ny tsikitsikiny le famindrany mombamomba azy rehetra mihitsy na ny feoany ara moa ohatry ny reko manako tapototsofoko ato zany foana ary maninona moa raha manapa-kevitra ny hijanona ty mihitsy aloha fotoana vitsivitsy dia ahoana ny fiantsaka alefa ho atsoko raha nga raha pitso maraina dia hitako izay lazaina azy nefa iny ve zao tsy hidongo indray mandreraka koa raha nga izy iny ka manoatra no mitaiza zazakely miara-miaina aminy aty anefa ty zao tsaroko ohatry milamida aminy ery nefa tsy maintsy reseny zany tsy maintsy hiezaka ny ty aniantsa ihany na dia sarotra aza tsy te higadra oele ty rehefa amin'ndraiky ambe folo sasany alina ka izao aleo ezaka hitady torimaso fa ry dada afara sy reneny farany ngamba zay efa any amin'ny lanitra fahafito allo zao fe fomba malala miantso sady amin'izay andro vao maraina be zao manapaka torimaso fotsiny bonjour alondry dia oka moa zay fa vao miresaka ve dia mila vaniny sahady sady andro efa misivy sasany maraina nge zao ko maraina be ahoana ary sady efa niteneniko anao hoe manahirana ho any rezo aty salama velo malalako tena tsy vita koromanta nijanona rery tao an-trano tao sady tsy misy mpikarakara dia naleoko aloha nakaty andro mamoa rovinainy ianao no miakatra to tsy mbola mihevitra an'izay hiakatra kory nefa ny efa larobiany androany ary papa tefa manontany foana hoe aiza ihany aleo aloha somary tambatambazana fa ohatra mitady hiakatra kiala kely zany ka eo indrindritsika kiry mba lalako tena tsy mbola nahita an'le ankizy atao mpanampitsika ao aza dia zay ihany fa misy tany nidady zay koa aty dia mbola tsy vita ny taratasiny dia tsy maintsy mbola andamin'izay aloha fa so isisantoka ho tompony eoko asana aritra firiana fa tsy maintsy atao aloha zay sady mba mahita kizy koa mandrapavita an'izay zavatra mahasoa atsika daholo kizy zany siria ao fa hitondrako voantarana be deabe malalako zany endray arako fa endry tsara ny tany lavitrany dia mba tsy matetika koa fa malailo anao ny izay mianaka eny akia zay fa efa olany ty fany ty mampamangy ao amin'ny mpapasy mamao ao dia lazao an'izay resaka rehetra nyteneniko teo ry zareo ok ary bisou zay vita ny afira dia hanomboka amin'izay koa ny sira raha pitso le fotoana nangatahany manda mba hitondra azy andehandeha jery tanàna hono zany efa tia tsy mbola nihera taminy eny akory dia nefa niny koa ve zao dia mba hanaiky an'izany zay nefa mpinamana tsotra ngefa tsy hoe misy fifandraisana afaka ohatran'izay zaza moa tsy mbola mieritreritra ny siano asipy zany akory aleo raha nga tambatambazina aloha neny tsy anaiko eo ihany ve izy ny farany neny neny aty anjaridaina retsy fa ahoana ay ve neny aty neveriko fa hoe manjaitra tsy hanevitra tsy neny mamindra andrety zana-boninkazo foana angatahako tao amin'ndry retsy inona ny tadiavan-dry ka tsy zandry neny fa ohotry fa misy inona ny tsy tonga dia lazaina rojo
Ka tamin'izaho lenana salamby iny dia hitany eny ilay tovolahy ny sandy nresaka tamiko iny. Maninona iny? Mba avelao itiny aloha fa niny koa tsy mihaino akory. Ka tsy tonga dia lazaina fa be sarin-dresaka ohatry niny eto fotsiny tindry tiako. Nitoro fitiavana tamindry. Niny koa ranga mandreraka. Zanak'olona tsy mieritreritra amin'izany kory. Mba niangavy avotsiny izy hoe hitondra azy hijerijery tanàna sy alavolony raha pitso avy mivavaka. Ay, fa tsy maintsy indringa hono no mitondra azy ihany ka. Fa neny izany dia tsy matoky olona mihitsy. Mandana rea. Efa lehibe ianao izao ka tokony hanavaka ny tsara sy ny ratsy. Matoky ianao ary averiko ihany fa tovolahy avy any an-drenivohitra ilay iny. Mahazo matokony eny dia misaotra. Sady izy koa ny tsotra be. Misaotra kirojo tsy be dia neninareo vindry miaraka amiko aty. Eny efa saika tsy navelany ihany fa niangaviko izy ko. Mahasika ange neninay izany ndrimandy. Ka normal laka izany zanaka vavy tokana tsara tarehy be ohatr' izao kosa ve dia ahoana izy mitiosarotoka ka nazatra izy kosa aza. Ny aneny indraindray efa tafahoatra kosa. Aleo hoany aloha zany resaka izany fa aiza izany tsika ny andeha. Indry moa izany no mitaridalana fa indry ny tompo tanànako. Ndao ary aleo angamba ny anatsimo aloha tsika. Mety amiko daholo eky izy mety amindry ary aleo atomboka amin'izay ny resaka rehefa ela ny andrasana n'ity fotoana ity. Rojo aleo mba eto amin'ny malomaloka eto tsika nipetraka sady mba mangatsiatsika malefaka ery tsy ho drivotra eto izany. Raha izany sikamory kely mahafinaritra izany sa tsy tiandry? Izy izany eto neveriko fa hoe handehandeha foana angetsika. Ka izany eritreritra hoe reraka ianao mitondra mandeha foanako. Aleo aloha mba akaina kely indray sady manina ary manda. Sady misy resaka tiako mba atao aminao rea. Resaka? Ka hoeto ny resaka ohatra fa mihaino ahy. Aleo aloha hianan-kendry tsara. Tsy maintsy zakako ianao androany. Ary raha sanatria ka tsy azoko amin'ny fomba tsotra aza dia miomana fa tsy maintsy azoko amin'ny fomba kely sitra. Tsy mahalala ny jolam-botina mbo manarina nga. Sady raha ny fahalalako an'ity sipo ity dia mbola tsy nikasika lehilahy zany mihitsy ary dia miala tsiny ary rojo kely fa tsy mahazaza endry andry manda maditra. Miandry ny resaka ao neza ary mandy. Toa izany indray no ataonao tsara banjinako. Haitoko moa. Ka izao ary voalohany indrindra rojo dia saika ny tany hoe efa manana olo-tiana ve ianao na efa niaraka tamin'olona? Tsy mbola nity sady tsy mity olona koa ka. Fa ahoana? Izay nen'lahy Romanda. Dia efa zany aloha ianao Romanja kely ao anatin'ny fotoana fohijanonako atyko. Sady mba makamaka fafiny amin'ny fiainana koa fa kely sisa dia ho voafatotra tanteraka e. Dia efa mifono aminao sahady koa aloha zany ny antsa malalako fa tsy ho tohatro intsony ty fakam-panahy ngeza be makadiry eto amin'ny laoko ty. Ka izao rojo Ka nanahoana ny dianareo tany rojo? Ohatry miresaka aminao any rojo e. Tolozanao mitonaka fotsiny eo? Ahoana ozy neny? Finy ty mahazo andry e. Nanahoana ho any dianareo tany? Ay ve nafinaritra ry neny Fa ina ary nahazo an'ity kelakely ty tany amin'izay naleha any tany dia mba nidresahany iny mandamandy iny zavatra hafahafa tany ary ty zanako. Toa zavatra tsy mbola fanao rojo mantsy nohatry izao. Sady ty zanako izay mbola tsy mahalala akory izay fitiavana.
Nda natondra ilay anana rotsy fahazalozanao mitororory fotsiny eo efa midimy koa anie izao any dia mitondra azy eo ataontsika laoka hariva fa andro vara dia apiditra an'ireto biby fiompy reto. Iany ary neny efa miraika ambe 10 alina izao sady tsy mbola mety mahita tory foana fa toa lasany manda foana ny saiko tia ahony izy ary izany ny tena mbola hitsanony eny aty fa tsisy hoe taratasy tany karakarainy izany kory fonaka vady ahony izy ary tena tia efa napana tena maria sady aza moa iziko tsy mbola nisy vehivavy nitiavy noho ny hatramin'izay fa izany voalohany ary raha sitrako aza dia zaho ny farany sery mandy tsy mbola afaka namaly anao aloha fa tampoka loatra tamiko ny resaka nataonao sady izay koa vao nisy an'izany lehilahy nitory fitiavana hatramin'izay ny ainako ny aty ambanivohitra mantsy tsy dia misy an'izany loatra fa mifantoka tanteraka amin'ny fivelomana daholo ny ankabeazan'ny olona mba nahinoko an'izany olona mitory fitiavana izany aza angamba dia ao anatin'ireny tantara amin'ny onjam-peo ireny izany efa tito tsy mety milamin-tsaina sy tsy mety tony fa lasany amin'ny foana ny saiko na ineny aza nge dia gaga mihitsiny fa tsy ao mihitsy ny ary efa resahany manda tianao koa ve ahy raha betsy ny fotoana omeko azy fa amaliko ny fangatany aleo atory fa ny alina mitondra fisainana ka ve ka efa misivy maraina izao hoe tena natory marina ary na ipapa sy mama aza nefa lasa daholo ny sakafoko maraina ary manko te efa tsara petraka eto ambony table de nuit eto fa izany eo ihany fa tia nofoko ality koa no hafahafa nanofy amanda hoe tsy niverina taty tsonony izy fa nahita tovovavy hafa tany za koa ny ohatry ny adala nofo mijanona ho nofy sady raha sanatria izany moa no misy dia mba hanaiky an'izany papa sy mama ataony sava ao any iny ary dia misokatra ho azy ny varavarany fontsa tamin'izaho vao be voka aza saika tsy nanaiky papa fa hoe aleo gadrainako soa aloha fa nanaiky anambady ahy ihany mandy sady zamba ny angavy an'iray aman-dreniko hoe aleo tsy gadraina izany izy mandakora angatsy sahampirafy azany ny mariazinay aza afaka fotoana foiko variana teo tao fa andeha hifoha aloha no dosy dia hiverina tory sy hijery film avy eo ary mbola tazako aty foana ny namandrino rojo za mantsy ny antsena tamin'ny maraina dia ohatra mbola tazako teo tokotany santo teo izy mba tamana aty koa aloha izy saindray neny sy ny fanontaniana momba ny manta raha mba fantatrao tokoa mantsy ry neny fa androany ny fotoana maliko ny fangataham-manda tena marina tia azy koa endry ry neny mbola aty izy dia mba ahoana fahitandry azy iny mba tovolahy indry ihany sa aiza mory neny ny alalako an'izay toetrany ihany zay nga moa miara-mipetraka ka nareo rehefa mihaonako fantatra amin'ny fomba firesan'ny foana mantsy ny olona
Tsy mahay an'izany ary neny sady oaoka izay zany resaka izany fa tia manantony tia koa mamano sandika. Androany hariva ny fotoanana sy mandeha ety an-tsaha ety ary aiza ihany ary ity izy. Za zany efa mitobotoboka be ny foko. Manta tianao koa ay ary ny midiny iny kosa kaika. Andriamanitro mangofotra be azany marina mofy. Efa ela nga rojony teto. Azafady fa ohatry ny taraiky kely akia. Salama velondry manao ny manda. Io ny lafa mitady anaikitra ny trondro Ramanda. Jereny ity izy raha mahajery ana akory fa dia miondrika be sady mivaramena ohatr'ireny indreny ny tarehany. Mbola aiza nefa ary aleo anaovako azy amin'izay. Salama rojo fa ndriny salama angamba fa tao mangovotra beko. Sa mangatsiaka ve? Marina mafy raha tsy fo maika manampitrotraka ny henatro ity mandy ity sady tsy malompy eo intsony. Lanitro ndraisy ny tanako marina dia norohany kely tena menatra mafy. Aza miteny tsony rojo efa fantatro ny ao am-ponao rehetrarehetra. Efa fantatro amin'izao fihetsika eo izao misaotra rojo ary tokony omeko anao fa tsy hanary anao zany mandrakizay. Misaotra ry Manda, tena manome toky ianao fa tsy hanary ahy tokoa. Tena tia marina ianao. Eny rojo ary ino no mampitomany anao aza matahotra fa matoky ana moa Sandry Manda fa maro loatra nareo lehilahy tony mahay mampandriadrisa. Ohatra izany inga iny ndreniko iny nomeny lehilahy toko dia avy eo ny alany rehefa bevoka. Tsy hita tsony ndraiky hatramin'izao. Neny no mibabikitra fa ndraiko kapay tsy hita fery. Izany koa ny mahasarotany tanteraka neny amiko satria tsy tiany handalo ny fiainana efa nolalofany ndre ohatra ny tomampalahelo andray izy izany marina. Jery raha tsy bongo be ery le maso morome lala kely teo. Nefa na izany azy tsy azo asiana santimaka be tsony ny fiainana fa rehefa azo ny mamy dia tsy maintsy aloha amin'izay ny fakany. Zao rojo tokony omeko andry ary aza manafa vao avy aty dia ilaza amin'ny ray aman-dreniko dia hikarakara-ndraha rahantsika. Ka ahoana tiandry izany? Tena marina. Eno fa tsy matoky avy indry andray izany hafaliako ry Mandy nefa sao dia mba haloloatra kosa raha hoe tonga dia roso mariazy zany tsy aleo ve? Ka tiako anie ianao rojo tsy hitako izay olana amin'izany. Indray ary aleo fa sao ihany koa dia ilaza amin'iny izay. Loza aleo aloha laminaingana ka rojo ndraso aloha fa aleo kosa mba ho surprise aminy le izy zany ve dia tonga dia ho teneninao azy teny izao ka? Indray ary izay ny hitanao fa mety fa aleo amin'izay aloha tsika ry Manda mody fa efa mihariva koa ny andro marina zany fa mba te ahazoroka mamy avy aminao rojo. Sy rojo kely mora makaina tena ambany vohatra marina ka
mora babo ny karazana misy fampanantenana pokaty a dia miala tsiny aky fa tsy maintsy mba asiana souvenir kely koa ty fandalovako taty ty a sady aorianan'izao a dia tsy pointy aty tsony na inona mitranga na inona mitranga fa tena babo tanteraka alokaly herinandro sisa dia tsy maintsy andeha anainga amin'izay kosa ve tsy efa mba azoko izay ilaiko avy any aminy ary tsy maintsy azoko moa zany na fomba hoana na fomba hoana ka ary aleo atory amin'izay fa mainka nofo no avy miaraka amin'ny rojo kely ary mba aisy ary neny toa mangina be zany ato an-trano e sa lasa mihitsy azy e kanefa sa lasany ve izy dia tsy teny aleo aloha jerena fa mety any ambony any angamby neny a neny oay tena rojo zany midira rojo a ay fe neny ato e ozy ary avy mitomany ngany eny zanky fa misy inona somary lasa nysaiko anaka mandinika anao mandinika fa mandinika ahoana akory neny aza vao tsara aloha fa tsy misy azoko ne zany ity anao dia kamboty very indray e tsy mbola nahita akory izay raina olona anao hatramin'izay nanao tetỳ ambonin'ny tany no miazalako dia ianao ty no mizaka ny tsy fidiny mifona rojo a na izako aza ne mba voafitaka e tsisy natoky olona loatra neny a inona ary ty sanga moa manometsiny anao misaotra anao aza satria sady dady ianao neny fantatra fa tsy fidiny anao no ohatran'izao oak'izay neny a tsy mandry ny saiko anaka sao ty ianao mbola tokony mianatra toy ny zanak'olona rehetra nefa no ny fananako dia tsy mba afaka manao an'izany tsony ontsanao loatra neny oka ho afa inona ary ty aza manany amin'izany neny malalako fa tsy misy tsinanao zany na kely aza zany a misaotra rojo a aza manafa hikatsahako izay asoanao fotoana kely sisa iainako ity dia izao koa nolazaiko anao a tanora izao ianao efa hiditra ao anatin'ny sehatra ny fitiavana fatary tsara aloha no ilay erahana rojo a averiko ihany fa tsy tiako lasa natria andilalina lalovako ianao tena mampitandrina anao a rojo a eny rery neny o mahazo madoky ianao Allô? Salama tsara mianaka fa nareo ny manahoana ka? Manahoana fa salaman'ny dadao? Fa ahoana? Andriamanitro! Dia efa nahazo dokotera ve? Aleo fa rapitsany dia tsy maintsy tonga any. Mitsy ava ty e! Eny ary! Mampamangy ao ary aloha e! fa misy ina ary neny to mangano hoany be zany ianao sady to mangofotra loza rojo a fa misy inona marary mafy ne ho tadabe anao e tatisa olo ny antso ateo tena loza tsy maintsy makany azy zany rapity sady iza no hikarakara zazy tatisa olo ihany tena mampalahelo koa zany ry neny a za rery zany nijanato eno rojo a karakarao tsara aloha fambolena sy ny fiompiana fa za zany mbola tsy fantatra mihitsy fotoana hiverenakoko miankina amin'ny fahasalaman'ny dada ihany mantsy io
eny ary aza matahotra neny fa karakaraiko tsara. Dia ilay zanakanina voana fafy koa mba aromasy tsara rojo a. Rehefa tokony afindra dia tonga dia afindrao. Eny io a. Sady avy aloha mba apio zany da mandreto entana hoentiko rapetso reto fa andeha maraina be mihitsy iny ahy e. Mainka atory koa fa ohatry ny nararatra amin'ny lohako izany koa nandrian'ilay vaovao teo. Fanazany azy ary neny mba tonio ihany ny voa. So ianao indray koa ny anahirana eto. Fa tsy rojo very tazako ery atsary e. Andraso hoe tena izy io mihitsy ilay satroka be fanaovany. Ary andraso aloha nomboka hiketrika an'izay tokony atao amin'izay ary e. Tsy rira tsy mahafatifaty ery ilay zato ianao rojo malalako e. Leo tsaikono moramora dia ampianako avy aty ariana ny masony dia nisy mbola variana miondrika izao. Kay, iza kosa manampina masoko izany e. Iza ny tianao? Mba tena manaitra kosa ianao Armanda. Tsy hitako kosa no nidinanao tety. Zany. Ka inona ny azoko atao hanampiana indray ary? Sady miresadresaka eto tsika. Vangakoana ireo mponina Tananarivo mba mahay nirarana aty ta. Ohatry na tsy mahay aza dia mianatra kely malala fa efa avy aty nge ny vadiko e. Sady raha tia indray dia aleo aty mihitsy sika mipetraka rehefa vita amin'ny mariazy. Fantatro mantsy fa tsy hahafoy andreninao hitoetra rery aty ianao ko. Ahoana, mety? Tena marina. Tena faly be Armanda. Tena misaotra. Sany mihitsy izao ny fahalalana ny tsaiko hoe ahoana izany neny rehefa lasa manaraka anao any a. So fa olona mitsaina ianao Armanda. Iny eny fa netan'ny mpakady voalohany. Fihetsiko aloha elaty Armanda. Voambaka ny natanteraka mihitsy ny tambany vohotry tsara asina. Manda, efa minefatra kay izao fa aleo ngamba mody amin'izay aloha ka. Sady efa vita koa reto zavatra nataoko reto. Mbola maika manirarana hatrany koa fa tsy ao mantsy niny. Aza rery no ao. Ianao rery? Fa lasa izany renao? Tsy izany fa marary ny dadabe anay Anarivo mamo. Dadaniny moa izany e. Lasa ny maraina teo izy dia Rovina no miverina? Mbola tsy haiko mihitsy Armanda. Mety hoe rakaraka an'izay fahasalaman'ny dadabe any. Vao maika amin'ilay izany. Tonga dia pointy salesy izany Armanda. Aleo mody aloha mandinika ny drafitra manaraka raha izany. Ay, mirary soa ny dadabe anareo akia. Andao ary sika ody amin'izay. So taraiky aty indry. Ary mba manao ahoana tokoa aloha izay antsany. Angamba efa tena farak'izay fara-tampony ny adezerany a. Aleo raha ngano dia atsoina aloha andaminana ny sainy a. Allo? Bonjour ny malalako. Salama tsara indry? Aty aky tena olana be a. Fa olana be ahoana e? Raha tsy izany ve na ny fotoana hitsoko indray aza tena vonjivonjena be ary indraindray tsisy. Fa misy inona? Ka tsy izany aky fa efa misy misandoka ao tompony kay ilay tany a. Taraiky loatra ny fanamboarana an'ilay taratasy. Tena miaka-midina ny fokotany sy ny commune izao izay atyko. Ny anao koa ane raha tadiavina e. Ary maninona nefa raha velany dia mody e. Izay tany izany koa ve? Ampafirina rena be ampapà sy maman atabo ihany ka. Antsa, tsy izany loatra nefa ilay izy mba hoe lova avy amin'ny dada dia izay tsy tiako amelana azy ho lasan'ny olona e. Dia izay hitanao fa mety izany atao e. Aza manano malalako fa mety eo amin'ny herinandro raha ela indrindra dia ho tonga e. Izany a? Tandremo azy a. Miandry anao izay mianaka. Bisous.
za iny voapiesona daholo tiana ny tandreny vohatra na ny tampany vohatra. Aza manahaky ansa-keliko fa izay herinandro izay sisa ny angatahako amindria. Ao aorianan'izay dia efa voafatotra ho an'ny malalako amin'izay. Tena mbola tsy mahatsiaro tena foana dava hatramin'izao. Saika tapaka lalan-drà mihitsy izy raha tarakilo iny mpitsabo. Soa fa nalaky tonga taty aloha sa olo mitondra azy. Ary rojo fa manahoana izay ilay kalatokako kely iny ihany. Soa ihany aloha fa mbola milama tsara ny fandriampahalemana ny tsarasina any. Fa malahelo azy sahady azy zany. Any izay izy mangina rery ihany. Satra ilay misangy amiko eo amorom-patana kosa efa takarivo ohatran'izao. Tia adalako koa e. Dia ahoana izany rehefa ny aoriana ka andeha hanambady izy ka? Tsy maintsy hiala eo amiko izy amin'izay fotoana izay. Mamy tokoa izany zanaka izany. Oay, lozako mandreva eto fotsiny fa ohatry mikofokofoka ny dady izany e. Aleo aloha hiantso dokotera sady efa tokony hanao an'ilay tsindrona indray izy izao. Afahafelo moa zany zao olo zao e. Ay ve vo amin'ny valo sasany alina e. Mino fa tsy mbola matory kosa iny amin'izao e. Izao ny fotoana tsy maintsy hanararotako anao rojo malalako a. Soa ihany koa aloha fa tsy ory dada fara sy fafara fa lasa mandeha ny andro faty any. Vao maika tena mety ny afera. Ty eto le trano. Aleo dondonina dia indray mamorona lainga hoe inona ny antony alehako aty. Andriamanitra fa iza kosa mandondona izany? Sanatria ka olon-dratsy ve? Fa iza ka izao e? Voay rehefa mandray ihany a. Mila famonjena aminao a. Fa misy inaromanta ny tonga ty amin'izao alina be izao ianao. Za efa tena nanatahotra mafy mihitsy ny teo hoe iza koa izany? Fa misy inona? Velao aloha zany mba hiditra dia ho tantaraiko anao vetivety e. Ka mandrosoa ary e. Mipetrapetra. Zony eto amin'ny aromanta. Mahafinaritra ka. Fa zao raha azonao atao re rojo dia mba velao atory aty aminao androany alina fa tena misy olana be dada fara sy fafara hoa. Miady be mihitsy mantsy ry zareo. Zany efa tsy mahazaka an'izany dia aleoko nakaty aminao aloha. Sady ianao raha teo tsy misy namana. Ka ny olana ny aromanta raha misy mahita dia ohatry Fa iza ny hitanao amin'izao eo e. Sady tsy mampaninona anao ary raha any an-trano eny atory. Gosy tsy maninona fa aleo ianao amin'ny fandrinako matory e. Za kosa tsy ambadika amin'ny fandrinany eny atsy. Tia nga adala. Nefa aleo aloha modekena dia rehefa alinalina eny dia mody mifindra makao amin'izay sady milaza hoe matahotra. Mety izany e. Eny ary rojo a. Tsy maninona fa misaotra anao e. Tsisy fisaorana aromanta. Ndraso vetivety a. Anamboatra ny fandrinanao a. Oay. Ay ny andro ka efa misivy marina. Lasa ny andro tamin'ny dimy dia miverina natory dia izao vao taitra.
Loza marina. Ny akoho amam-bovona za tsy misy mbola mivoaka kory. Fa izany mbola ihany fa tsy zava-bitany sy mandy. Lozako. Fa ina ary tiana ataoko e? Tsy natohatra mena miravoravo teto anatrehako aho. Nefa ino no ilana amin'izany e? Mandany e ty ahy e. Sady efa niteny koa izy fa hakavady aho mihitsy. Za koa ny adala rangaha. Aleo mitsangana eto dia manondrara haingana ka. Na ny mpiray vody rindrina aza ve tsy gaga mihitsy hoe izao aho vao mivoha. Tena marary daholo ny vatako. Sy rojo kely vita zay ny aminao fa andeha hanomana ny diako hiakatra ny hariva amin'izay ara-pitso. Misaotra kiry rojo kely malalako fa zava-dehibe teo amin'ny fiainako ny fisindria. Nahafinaritra kosa aloha iny alindray roa iny. Ifatoka tanteraka amin'ny vady aman-janako amin'izay aloha manomboka eto. Vita treo izay ny fahafinaretana fohy niarahana taminao. Ho any amin'ny antra indray aloha zany. Dia izay rojo ny atondehako aty a. Anao velomanao vetivety aho sady nomana ny raharantsika ny Antananarivo koa. Nanda, malahelo anao kosa ka? Dia ahoana izany raha tsy miverina aty intsony ianao? Fa tsy hiverina ahoana kia, fa tsy mahatoky andray ve rojo e? Na ny zava-bitantsika ary ve aky dia ataoko ahoana ny amelandry aty amin'izao fotsiny e? Fitiavako indrindra ny antony andehanako aloha e. Indray ary mahatoky anao aho izany. Dia mety roviana nefa ianao no miverina ka? Tsy ela ka. Nomana ny any fotsiny a. Ary indraso. Aty numéro-ko dia afaka miatso afoana ry amin'izay ora aty indry. Izany a? Misaotra Nanda. Dia soavadia ary miandry anao eto foana sy ny fitiavako anao tsy miofa. Mazina tokoa ianao fa ianao ny voalohany sady farany amin'ny olona ho tiaviko. Misaotra kely malalako a. Izay a. Andeha. Dia bisous ndry. Zay. Vita. Izay ny aminao rojo kely. Aza manantena ny mandray hiverina ty tsony izany fa efa bye bye. Efa azoko sy ampy any tany aminao. Ary aloha aloha tonga dia potehana avy hatrany ty kiosy ty fa tsy. Voadala izany aminayko atsotsonao masony vadiko izany. Mitapy. Miala tsy nikifa tsy maintsy mba manala azy farapara ny bandy a. Veloma lava ary tsara asiny. Ty fizy marina. Toa tsy te hisaraka aminao intsony ary manda malalako a. Tena tsy mahafoy anao intsony aho. Tsy te hanalavitra anao intsony koa nefa tsy maintsy izao aloha mandrapa. Rehefa vita ny fandaminana nataonao any dia hiaraka mandrakizay isika. Ahatra e. Variana teto fotsiny aho marina. Aleo andeha hody amin'izay fa mbola betsaka ny zavatra atao any an-trano. Fa izany io ihany e. Mba manao ahoana ary dadabe ihany. Dia mba roviana koa ny iny vao hiverina hody aty. Neveriko fa tsy hoditsony ianao Romanda. Nisy nahavarinanao mihitsy ngamba tany eo.
za indray lehibe dongy keliko tsy misy soroka sy araba akory ve aky dia izao ve tsika vao miona dia mila ady amiko sady ianao manahoana aloha ny zazatokibondry ato sava tsara salama fa ny fiandrasana anao teto no ohatry ny androm-panjakako ka za kosa nge efa mba niteny ianao hoe taraiky noho n'ilay tany aroka moa zay fa efa tonga efa hanomana amin'ny mariazintsika amin'izay zao tsika ka efa nylama zany ilay tany tsy mety nylamy mariantsa dia naleoko nanaraka ny teninao hoe avelo ao any otry fa ahoana ka fa maninona nefa raha teneny ny papa sy mamoany dia asaina toriny any zany olona izany indray mandeha miteny fotsiny ene ianao dia mitoboka azy zany aleo aloha ezahana lamima ihany fa ohatrany mitady ho ratsy ny tantara oka izao ry antsa aleo azy ihany fa zay avy tanin'ny mariazintsika aloha zao no andao jereny indray arako ay tokoa tena varindresaka tsika sy ianao fa ato anatin'ity arony ity nyvoandalandry sady amin'ilay tena tiandry mihitsy ireo misaotra manda tena tiako tokoa reto fasaka adiniko kia hoe ahoana ka tena tsy nahita n'ilay mpanampy agniko izy za fa finina fotsiny nasaiko nijerenao tany tena efa fanaovana tsinitsinina mihitsy kosa aloha zany ry manda isa ny tadiavinao anao ndraraha ato rehefa miasa ianao zay indray fa mila vaniny indray ty aleo aloha izahana lamina fa zay indray no hiteraka olana eto ka volana izay no nandehananao taorianan'izay dia tsy nandrenesam-baovao tsony tsy miantso tsy mandefana dia afatra amin'ny finday fotsiny aza amin'izay indray atsoina tsy azo andray romanda fa dia aiza loatra re ianao hoe sanatrika tsy tia akory fa nanao izay azahoana fotsiny ve tia ahoana izany ny mombaka ny fahadiovako efa nomaiko anao ho porofom-pitiavana sao dia mba tsy rariny kosa izany izany efa tatoato tsapako hafahafa mihitsy asa mety noho ny alahelo azy ve lasa kamokamo sy toa reratreraka be izany indrindra tia atory foana koa neny asa gaga mihitsy no nahita n'izany fiovako izany tena mba halako koa izany fofona vary mangotraka any an-dakozehany izany ka mampisalebolebo tena te andoha be mihitsy iny manta fa mba aiza loatra ary ianao hoe tsy ampy sy banganao loatra ny fiainako tiako loatra nge ianao hoe rojo rojo ndry fa mba aiza koa ary ny zaza iny to tsy mamaly amihitsy rojo rojo oay ary miantso aka ineny izany aleo fa fanaingana ny ranomasoloha dia hoany ka afy rineny zay ve ianao rojo vo afaka mamaly azafady rineny fa ndry ary avy nytomany nga ianao zany no to bongo maso be ohatran'izao fa misy inona tsy misy inona rineny fa ditsoka fotsiny zay koa no nahela teo vao nahavaly anao manafinjavatra amiko mihitsy ty zazy ty aleo aloha tsy sikirina fa hito eo ihany izay mahazo azy fa ina aloha ny antsony eny ahy sady efa tena tiatory be koa ny ahy tiatory anty andro vo amin'ny firy very rojo dia tsy hisakafo koa zany marary nga ianao tsy marary ary neny fa mba tiatory aloha fotsiny fa reraka ay teraka talohanao any rojo
mahafinaritra tanteraka Laramanta. Vita soa tsara iny ny mariazy sady natao tany fomba manetriketrika mihitsy. Tonga nanatrika daholo ny fianakaviana an-daniny sy ny ankilany, ny tapaka sy ny namana rehetra. Tena hoe vavy-tokan'ny mpanankarena marina ny voaka nanambady a. Nanambady an'ity bandy izay tsy tena tia azy akory fa tereniny zava-misy fotsiny. Efa 5 volana kosa ny kibony antsa. Izany hoe manodidina ny 4 bolana kosa isa dia ho teraka izy. Ho dada amin'izay ela. Fa zany rehetra izany eo ihany fa irojo. Manana hoana izay ny fahadisom-panantenan'ny andry any. Zaly nampanantena azy zavatra tsy hisy akory. Ahoana ny fahoriana iainany amin'izao? Ohatran'ny toa malahelo an'ny rojo indray azy zany nefa inona moa ny azoko atao eo e? Engane ianao rojo mba hahita an'izay mendrika anao a. Tovavy tsotra sarika loatra mantsy ianao ka tokony hoe bandy ohatr'izany koa mendrika anao fa tsy jolam-boto ohatranaty. Efa vita rangaha tsy azo atao ampaninina. Oay, ary aleo amin'izay aloha andeha hiantsena ka efa ho avy izay antsa. Andriamanitra, fa maninona ry aty e? Malemilemy sy hafahafa izany ny vatako. Tsy misy tiako izay sakafo rehetra hohaniko. Neny aza moa hitako sahira-tsaina mihitsy mandinika ny fiofanan'izy tamiko. Otry, ka tsy efa 28 androany nefa efa tokony ho tonga nge ny fahatom-bolako e. Orlandro, sanatria ve ka kosa tsy mino an'izany a. Toera sanatria nefa ka be voka tokoa dia ahoana izany? Tsy ho vatany iny a. Andriamanitra, foana aminao a. Engane mba tsy be voka izany a. Ely izany rangaha fa sao dia sao ihany dia ho eny amin-dravao renin-jasa anontaniako an'izay mahazo ahy. Tsy milamina amin'izao ny saiko. Ararotina amin'izao neny mbola any etsah izao. Sao dia sao ihany dia lasa. Voka honya loza dia ahoana ny fanambarako amin'izao amineny, ny fahafahambarakako eo anivon'ny fiarahamonina. Fanikako ny anatry neny mandy dia tsy hita tsony. Lehilahy tsy vanina ianao Armanda, dia tena tsy vanina. Hainao ny nampandradrisa tamin'ny fampanantenana pokatsy karaza teny mamy. Papa ny karazana voambolana nentinao nandangolangona ny sofiko fotsiny dia natoko sy nino ery. Tsy mifaty-trovana raha ianao. Sao dia inona no ataoko? Potika no afoko. Tsy vanina ianao e. Tsy matahotra an'Andriamanitra. Tsy vanina. Fa ino ty mampifazavaza sy mampitomany anao rojo a? Izany tsy vanina izany? Neny, tonga ianao. Mifonary neny fa nandika ny anatra ao ampifonany eny a. Fa misy inona rojo a? Ary nitony aloha ianao dia mitsangana fa aza mandohalika eo. Tazarao hoe inona ny mahazo anao? Neny a. Be vokary neny a. Manina tsara? Neny a. Moty efa nandrarako anao isan'andro dia vao maika ny inona natao? Zaza tsy saina. Ianao mba nanteneko nefa indrisy. Neno
Sao ny vokany? Kaneny fa tsy anao tsony mifona. Efa vitany natao vao mifona. Zao ny teneniko aminao Rojo a. Tsy mila an'izay fanazavana izay mikasika ny renjanakao fa dia izao ianao dia lasa mandeha any amin'izay tany nahafaty sy nandikanao anatrany. Tsy mila mahita ny salova-tavanao tsony mandrakizay. Tsy misy olainao baraka eto koa. Lasa ianao. Neny fa tadiavinao aiza amin'izao andro efa alim-be zao anefa. Ndray ny zanako tsy mila fanazavana aminao aho fa lasa. Ka zao ary raha tena tsy maintsy mandroaka ianao dia avelao kosa momba araina ny andro fa zao dia zao aleko moa motanteraka tsy mananjanaka tsony. Lasa ny vokany. Neny voa ihany neny fa tadiavinao aiza anefa. Neny tena tsy mihaino atsony neny. Aleo kosa nga andeha dia ho aiza amin'ity andro efa alina nefa. Sady tena mamirifiry be kosa ny atsika izany. Very amarina, very amanda. Aiza ianao nefa? Menatra olona ka lehilahy tsy faniny ianao Romanda. Aleo kosa nga maty aleo tonga dia hitsambikina ato anatin'ity rano ity veloma ianao Romanda sy ny fanombana fiainan'olona. Tsy ho zakanao ny todiny izao. Mandana mandeha any. Mandeha anao tsy za zany. Ormanda, finna koa ty ataonao fa maninona? Oay, tsy misy inona ry antsa fa nanofo ratsy fotsiny Fa nofinina? Jereo raha tsy semboka be ny ianao tantarao ka? Zavatra tsy misy dikany ndray zany fa ianao koa. Matoriva mety le film horreur nijereko talohan'ny natory tonga manana tonga an'izany. Indray ariko. Aloza, tena nanonofy an'ny Rojo ohatran'ny hoe miady izay dia andeha hanindrona antsy azany izy voaraiko tena tsipoko tany anaty rano. Tsy voavitra tsonony izy avy eo fa tsy hita faty. Tena matahotra zany ka. Sofanofo le izy. Ary inona koa ary mbola nofisako an'iny ihany. Aleo raha mitady torimaso ka manirikiry. Onjonjoko sasamy irery sisa ny atao trano hatramin'izay nandroako any Rojo izay. Tsy te hivoaka ny trano tsony afa menatra amin'ny vavam-bahoaka hoe nandroaka zanaka. Ny zanako Rojo, aiza tokoa ianao? Neniko mifona Rojo miverena fa tiako foana ianao ary zanako foana koa. Ohatr'izao ihany toerako fon'ny tanora dia tsy mba haiko akory ny nandray ny fahadisoanao. Tsy fidiny ianao anie izany fa vokatry ny fitiavana tsy azo firany. Sao ianao ty tena tsy hita tsony tokoa. Ny mpiara-monina mankahala noho izany. Rojo fanakaiza ianao marary ty reninao. Kay marary be tampoka izany ny lohako. Fanina be kay. Maty mama. Apio ary manta fa marary Kay maty
kizy zay fa efa ho avy eo papasy maman dia hamonjy hôpitaly tsika. Oay, efa re mihitsy azaka ary zareo. Ao, mitsangana amin'izay dia andeha tsika. Tsy mifidorombahana marina raha fahafatesana. Teraka lahy kely antsa. Ndrisy nefa fa ny zaza ny velona fa izy kosa dia maty. Tena kely ihany izy araka ny nolazain'ny mpitsabo ary tena efa nanao ny alanenina rehetra ny dokotera saingy indrisy dia ataoko ahoana ny fomba hitaizana an'ity zanakay ity. Tsy afaka ho aheliko sy ho ariako amin'izy nefa fa zanako. Fa inona loatra ary ty fiainako ity e. Tsy napoziko toy izao vadiko ny fiainako ka. Sanatrika zao ve ny valiny ditrako sy ny adalako taloha e. Eny e, tsy maninona fa ho zakaiko raha zay. Ary miantsoka i dokotera. Tsy hitany dada sy mama niatsa akory fa ry zareo ohatra mbola ao anatin'ny alahelo tanteraka. Aleo anatony eny fa vita angamba izay ny taratasy ahafahana mitondra ny razana mody e. Indrisy ty adalako dia toy izao ny hafarako sisa. Tabaka lalandra ary tsy afaka miteny intsony fa baiko moana sisa ny azoko atao. Izany dia vokatra ny fiakaran'ny tosi-drano ny alaheloko anjanako izay nandroahako. Ary rehefa natao fikarohana dia hita namono tena hono ny zanako. Ary tao amin'ny renirano tsara asina ny namono ny tena rehefa izy avy nandroahaka tsy nahita lalaka le intsony. Tsy mety azo anefa ifatiny io fa dia mijanona ao na dia efa niazahana nalaina azy. Tsy misy samanasa lamba eo intsony rehefa nasa lamba fa toa manangatra hono ny zanako ary misy fe mihirahira tsy mandrotsorotsy zazany foana eo. Fery aho zanako. Noho ny nataoko ihany na tonga n'izao. Malemy ary nalainy Saoly rahavaviko ipetraka aty arivo mamoa aty an-tanindrazanay. Tsy vitako intsony ihany koa ny enan'olona. Ndrisy, mendrika ahy izao. Na dia mafy noho izao aza dia rariny fa reny tsy vanina. Okizay izany zanako izany e. Ao fa omeny dada biberon a. Ao moa e. Ndry mahotra ty zanako dia kamboto sahady. Voalevina maliny no fimangatsika ny antsa. Aza manaza ny somonaiko izany fa iova lesy dada. Izay hatafitanao ny tanjoko. Ary toa misy rivotra mafy be izany. Dia mivongy eny varavarana izany e. Fa izy izany e. Manda malalako. Mianadaza izao ny zanatsikako. Jereo nefa mahafatifaty kely ery reto izy e. Rojo, fa toa mitsingevana no sady manao akanjo fotsy lava mandy be ianao. Na le zaza trotronao koa aza toa lena be sady zaza mbola tsy ary tsara akory nge izy izany. Matahotra ka. Fady amanjanakao ve dia atahoranao e. Tsy misy ho azonao koa nefa izany raha tsy ho azavaiko ka mety eza ianao hiainao vetivety a. Zany ny zava-nisy romanty atao aorianany namintanao a. Lehilahy tsy vaniny ianao. Ka noho izany dia tonga eto aminao anatanteraka amin'ny valifatiko. Ary omeo akoho ty zanako ao ty. Rojo, mifona Rojo. Mivalo aminao rehefa ataonao inona ny zanako e.
avy alao re izy rojo samana fa tsy ampijale azy fa ho tezaiko tsara izy Romanda amin'izay tsapanao tsara ny valiny nataonao ka rehefa tsy hanao tsony ah e minina aminao a rehefa za hoentina ny zanako hoe rojo rojo eny na dia efa nikatsaka fa amaly fa tsy ampijaly anao foana aza ny tena atondiko dia mamelanao azy Manda mamelanao azy satria mbola dianao mamelanao nefa misy fepetra tsy maintsy ho raisy kosa voalohany tsy mahazo manambady tsony ianao faharoa manarak'izay dia tsy mieritreritra ninina ankoatra n'io zanako io tsony ianao fahatelo sady farany alay vao anatin'io ranony tsara azony io nofoko dia hividianao akanjo mariazy azalotra azy ary alefenao tao avy aniritra asio voninkazo mainty eo antoa fasako dia asio peratra volamena toy ny any no fampakarambady ihany koa amin'ny talata amin'ny 12 oralina no anaovanao an'izany ary aza mana fa tsisy ahita akory ianao farany tsy mila hitomanina mivadika raha misy tanterako ireo Romanda dia miomana fa ho avy hamangy anao isan-kalina ty ary tsy maintsy ho alaiko ihany koa ty zanako ty ka rery rojo fa ataoko daholo ny afatro rehetrarehetra aza pitsaliana tsony dia aza laina tsony ny zanako hoe miangavy rery rojo eny ary Romanda matoky fa manda vaovao ianao manomboka izao tady tio fa ny tanteraka anao ny foko andra-petana izay mianaka rehefa tanteraka ao izany afatrafatro izany felony Manda rojo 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 natolotra ny radio plus an'azy io teo